D'accord, renseignements. Quand on est taratasy kely dia mety le taratasy kely dia tovaingana andransainy inscription ty examen de dossier ty fotsiny atao sarah dia mitondra bulletin izy dia sary tapaka enveloppe grand format sy cahier 200 pages grand format ilaina amin'ny examen trimestriel. Sekoly IEF ACEEM Andravoahangy. Sekoly anisan'ny efa tranainy ihany telopolo taona ary manana traikefa-ny amin'izany dia faly izay aloha manambara ty am-boalohany fa tsara ny voka-panadinana tamin'ny BEPC tamin'ity taona ity nisy 570 isanjato. Na izany na tsy izany miezaka foana amin'ny mpampianatra ny amin'ny fanatsarana izany. Ao anatin'ny fanamboarana tanteraka ny sekoly izay fanamboarana an'izao terrain baskety izao ny varavarakely sy ny sisa izany dia hitsenana ny mpianatra vaovao izay antenainay fa ho tonga efa miandro izany dia efa manomboka ny réinscription raiky izy tongava haingana malaky ary efa be deaibe ny vaovao fa sao dia taraiky ihany tsika tena izy zava-baovao miandro valim-panadinana baka moa isika rehefa avy eo fa ny zava-baovao hitanareo eto dia hoe nisy filamatra vaovao mihitsy ny fampitana amin'ny mpampianatra ny amin'ny fitondrana mpianatra manomboka amin'ity taona ity isy ny karazana rotation nareo fante mihitsy ara ny amin'ny mpampianatra zany mba hahitana vokatra bebe kokoa sy zavatra tsaratsara kokoa zany ho antsika rehetra koa mampanantenanareo ray aman-dreny izay alefasony zanakareo dia izay nahato IEF ACEEM izay mikendry indrindra ny sotoavina malagasy ny fahendrena ny fahalalana ary indrindra ny ara-panahy. Ny klasy misy eto amin'ny IEF dia 6e ka hatramin'ny 3e, seconde ka hatramin'ny terminal A, C, D. Ny mampiavaka mpampianatra ny IEF ACEEM moa dia izay hoe efa manana traikefa daholo izy ireo. Tena mpampianatra efa matianina daholo ny raisin'eto izany fa tsy mandray mpampianatra hoe vaovao izay na ohatr'izany. Manaraka izany manana autorisation d'enseigner daholo izy ireo na mpampianatra efa mpiasa-panjakana matianina tany no mampianatra eto izany. Ho an'ny mpianatra votsavotsa izany dia izy fandraisana azy manokana mihitsy efa izany mihitsy ny fandaharana asa ataonay amin'ity taona ity hoe atokana mihitsy n'izay matsiaro hoe ambanimbany kely na tsiampy kely dia raisina manokana izy ireo mba hatakatra amin'ilay namany izany mba hatonga azy même niveau amin'ireo namany izany dia ho raisina manokana izy ireo. Ny activité eto moa dia be hitantsika amin'izany fa tena sport tena mivelatra be izay resaka activité sportive ao ny culturelles izay dia tena mandala ny mahamalagasy ny diandrazana ny digasy ny ragasy ny reny zany dia tsy miala ato amin'ny IEF ACEEM. Ao ny karaté do dia izay na koa ny vatana zany amin'ny fiarovan-tena sy ny namany dia misy karaté do koa eto. Misy ihany koa moa fandehanana eny amin'ny anjevo any zany misy ny espace ny ACEEM dia makeny koa izay misy piscine eny misy ny rehetrarehetra dia manao an'izany avokoa ny sekoly. Amin'ity taona ity zao dia sahoby ny IEF no atao izany hoe amin'izay fotoana izay izy rasoameva ny fiteninay azy anisan'ileo hoe mystère sy misy amin'ny ACEEM zany hoe mba mamoaka ny tovovavy mendrika sy manja izay sady mahay dia tovolahy mendrika sy manja sady mahay izay zao ny amin'ity taona ity. IEF ACEEM, fraternité, discipline, avenir.